Mety toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 27 martsa 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 28 martsa 2026 amin'ny 6 ora maraina. Mila mitandrina hatrany eny an-dranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifin-drahona, indrindra ny alina, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar. Adin'ny mpanonja na hanonja-be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona, indrindra ny alina sy ny vao maraina. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja-be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja-be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja-be ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indrindra ny alina noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'ny Intampolo. Adin'ny mpanonja na hanonja-be ny ranomasina, hahery indraindray ny any amin'ny tandrony atsimo. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra any any avaratr'Itampolo, hanodidina ny 2 metatra kosa ny any an-kafa, hahatratra 2,5 metatra indraindray. Tanjona kaboatra any amin'ny tanjona vilan'andro, andrahona mahalana, mety arahin'orana tandrifin-drahona ny vao maraina ny any avaratr'i Morondava. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanoza ranomasina, haavon'ny onja, 0,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny alina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 0,4 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona mety arahin-kotroka indraindray. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny alina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho tony adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 0,5 metatra. Tombanana hatratra 1 metatra kosa ny manakaiky ny tanjona Bobaomby.